Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy a. Tsy efa nieritreritra azafady, efa nieritreritra hanao an'ity chronique ity androany, analyse tsotsotra hisarihako ny sainareo amin'ny toe-java-misy eo amin'ny firenentsika no nilatsaka ity afera IST ity. Tena tsy, izany hoe efa voaomako ao an-tsaiko ilay zavatra hoteneniko no nilatsaka ilay resaka IST dia vao mainka manamafy an'ilay zavatra tao an-tsaina ka dia hiditra amin'izay resaka izay tsika. Tsy aritra ela tsika fa fohifohy ihany. Raha manao jerena kely ilay saga nandritra ny herinandro iray, inona ny zavatra tsikaritrareo? Iny izao ny aferan'i Baba sy ilay Daf. Isika rehetra samy nihazakazaka tamin'ilay hoe iza no manana ny marina. I le daf ve satria izy nilaza hoe tsy manaraka procédure administrative? I Baba ve izay nahazo ny baiko mazava avy amin'ny fahefana foibe? Dia tany daholo tsika dia eh ny faux problème nihazakazahana hoe ah mbola forongony, ah Baba manao manjaka manjaka manao manjakazaka sy ny sisa sy ny sisa. Za mahita hoe tsy any ny problème. Ireny izany no atao hoe symptômes ety ivelany mampiseho problème de fond n'ity régime de refondation ity. Ireny izany no symptômes mampiseho ny problème de fond. Dia mbola nanamafy azy indray ilay problème androany. C'est exactement pareil. Le problème ny IST entre ny procureur général sy ny ministère ny intérieur. Ka rehefa ny zavatra no miverimberina dia misy problème systémique ao zay. Ary rehefa misy problème systémique dia mi-reveler ny problème fondamental an'ilay régime. Ka te hisarika ny sainareo aho, iny aferan'i Baba sy le Daf iny. Ity afera ny procureur général sy ny ministère ny intérieur ity. Inona ny point commun n'ireo zavatra ireo? Ny point commun n'ireo zavatra ireo dia izao hoe tsy manaiky ho eo ambanin'ny fahefan'ny mpitondra politique ny aty amin'ny technocrate sy ny administration. Misy bloc anakiroa zany mifanandrina. Ny gouvernant aty ambony izay poste politique ka notendrena sy ny aty amin'ny machine administrative aty amin'ny technocrate dia manao bloc ihany koa ka mihenjan-droa ny tady ary ity dia zavatra ho lazaiko amintsika, possible avy amin'izay no hisian'ny atao hoe blocage tanteraka ny firenena. Tsy ho any amin'ny filaharana eny amin'ny 13 mai miaraka amin'ny tanora sy ny miaramila izay neritreretinareo hoe hozonareo hoe za no hanakarama olona, misy miteny hoe nahazo 15 milliards hono aho dia hanakarama olona hidiny an-dalana. Fa io zavatra io possible hitarika blocus eo anivon'ny firenena. Satria rehefa tsy mi-passe ny chaine de commandement avy aty amin'ny gouvernance mankaty amin'ny administration, tsy misy firenena mandeha zany eo. Jereo tsara zao io, 16 mars mivoaka ny notification, 17 mars mivoaka indray ny anankiray mi-contredire an'ilay izy. Mbola tsy idirantsika aloha ny ao anatiny. Dikan'izay zany an, misy problème na autorité ao. Ary io no efa noteneniko foana hatramin'ny voalohany fa zay moa tsorina za aty amin'ny aty amin'ny fanoherana efa nolazaiko mazava tsara dia problème an'ity régime ity dia problème na autorité. Ary io autorité io dia misy antony roa mahatonga ilay autorité tsy mipetraka. Voalohany, soit ilay fahefana incompétent fa nahazo fanendrena izy, légitime izy izany satria nahazo fanendrena, fa incompétent eo amin'ny lafiny fanatanterahana ny asa dia voatery manao autoritarisme, manapatra fahefana mba hahafahany mametraka an'ilay fahefany ara-dalàna. Araho tsara ilay izy an! Ara-dalàna ny maha mpitondra azy satria voatendry, saingy ilay compétence hitan'ilay bloc administratif sy ilay technocrate fa faible dia tsy to teny amin'ilay olona aty ambany. Izay ny iray. Ny mahatonga ilay autorité koa tsy mi-passe dia. problème de corruption. Tsy maintsy misy faille hitan'ilay aty amin'ny base eo amin'ilay mpitondra eo ambony mahatonga azy sahy manohitra en public. Jereo tsara ange ilay fihetsika nataon'ireny olona ireny e! Tsika moa manao lecture simpliste sy raccourci fotsiny hoe ah forongony, ah manapatra fahefana, ah zao, fa jereo fond de fond, misy faille ao amin'ny mpitondra izay hitan'ilay aty amin'ilay, tsy ilay hoentina fa ilay machine administrative dia miampy an'ilay incompetence dia mahasamy ndrikiny izy ka io lalaoviny amin'io zavatra io ianareo dia hoe alefaso izay ataonareo fa zay koa vonona. Donc zany rehefa misy manque d'autorité ny mpitondra dia voatery izy manapatra fahefana hanakonana an'ilay incompétence. Fanaon'ny olona maro zany ny olona manana an'ilay complexe d'infériorité dia mampiasa sandy izy dia io ilay ataontsika hoe argument d'autorité. Fa raha somary idirantsika lalindalina kely amin'izay ilay izy dia izao koa hoe Hita taratra zany amizao fa le refondation tsy lasa ifotony. Le ifotony zany an aty amilay machine administrative. Tsy lasa aty amilay procedural. Le système tsy voakasika fa juste fanoloana tete de dirigeant no atao hoe refondation amintsika. Ah efa efa niova tanteraka ny fitondrana satria niova ny praiminisitra, niova ny filoham-pirenena, niova ny mpitarika sasantsasany eo amin'ny gouvernement dia hozy tsika hoe refondation. Non. Porofon'izany an tsy voakasika ilay système satria nahoana mbola ry zareo izay lazaintsika forongony no any amin'ny base. Izay anie ny problème eo e. Ny problème ny régime amin'izao anie tsy manana olona e. Ary dia na tiantsika na tsy tiantsika mbola matanjaka ry zareo entre guillemets forongony any amin'ny base. Raha ohatra anie manololona SG, Dircab, sisa, za tsy miteny hoe mora fa mety mbola mahita ihany fa le olona habitué amin'le asa aty an, Sarotra ny manolo an'izany ary zay mahalala feo hatrao an-dapa hoe tsy azonay atao ny mbola manala an'ireo olona ireo du jour au lendemain fa tsy manan'olona fa vao mitady. Ary eo le problème, lasa manao bouche trou zany ny fitondrana na ny primature na ny PRRM hoe il faut remplacer à tout prix ireo olona ireo satria olon'ny loranjy na olon'ny forongony. Dia nefa izay zavatra izay hitarika mankany amina crise administratif sy institutionnel satria Voatery hoe mba ahazahoana ny fon'ny vahoaka le populisme, ah io efa niova tanteraka, fa ny fanontaniana mipetraka le olona nasolo an'le olona reny ve compétent, mahafehy an'le ila le asa, manaraka ny procédure ve, fa rehefa tsy zao dia mbola lalaovin'ny olona amin'io ianareo. Donc, constat no ataoko manoloana an'izay zavatra izay. Niditra tamin'ilay resaka IST teo za tsy hiditra lalina be hoe mankaiza sy mankaiza fa nisy zavatra nanaitra anah fotsiny tao anatin'izy dia izao hoe misy gouvernement parallèle zany eto amin'ny firenentsika. Misy autorité parallèle. Le autorité parallèle misy olona manana fahefana en parallèle ny fahefana mahefa. Zany hoe misy leader gouvernement informel mifehy ny gouvernement formel. Averiko indray, misy gouvernement informel mifehy ny gouvernement formel ka manome baiko sy tsindry mampanova fanapahan-kevitra. Miova tapoka ny décret ny ny notification hoe aa tsy ao tapoka reto olona reto dia tsy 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 iharan'ny ST indray en une seule journée. Hum. Afaka manazava aminay nareo hoe non nisy zao tsy nifankahazo, c'est pas possible. Mazava be le lecture nisy pression tao. Fantatro fa hanao démenti indray nareo rehetra rehetra sous lieutenant zao après an'ity live-ko ity sy ny zavatra nipoitra reny. Ah zao tsy azonareo le izy patati patata, tsy hainareo le politika, zay moa le fomba fiteninareo. Manerina be le manasa lamba am'zao fotoana zao fa indraindray misy tasy tsy azo tsy azo sasaina. Dia hita be hoe misy gouvernement informel, tiako tenena hoe misy fahefana informel mifehy le fahefana formel, tsy azonareo lavina izany. Dia iza sisa no tavela ao? Ireo olona izay sakinareo, fa ilay olona ilay tsy sakinareo nesorinareo tao. Za raha mba gaga ihany tamin'ny voalohany, waouh! Mba za kosa ry zalahy nampiditra an'ireny iza moa le DG ny Axian teo aloha, ny Ocean Tra, tsy iza aby izy e! Kay tsy même pas une journée tsy hita intsony ry zalahy fa Colonel Patrick raha tsy diso aho mbola hitako ao. Satria moa iny mamo lavako, inona moa ny atahoran'ny olona mamo lava zany? Ino moa no vazavaza fahatany? Vanessa Manonga ary miteny hoe olona misefosefo fahatany iny. Mahasaky miteny officier daholo ny olona izay tsy officier akory. Donc hitanareo zany fa manana fa le olona sakinareo ihany no asianareo. Fanontaniana mipetraka hoe fa inona nahatonga an'ilay fiovan-kevitra ao amin'iny journée? Afaka miteny nareo an, fa tsy idirako lalana amin'iny. Dia nilatsaka indray ity instruction avy any amin'ny primature, numéro zéro vingt cinq PM barre 26. Vakiko ilay izy sao dia lazainareo fa za no mamorona. Instruction avy any amin'ny primature. La présente instruction constitue la levée officielle des mesures prescrites par l'instruction numéro 117 du 21 octobre 2025 ainsi que les notes subséquentes. À cet effet, la sortie du territoire national pour tout agent de l'État n'est plus soumise à l'autorisation du Premier ministre, chef du gouvernement, mais se conformera aux prescriptions habituelles sur les ordres de mission. Tiens, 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 quel revirement de la situation, mon cher Premier ministre. Par ailleurs, l'engagement de crédit au niveau des institutions, ministères, établissements publics s'effectuera dorénavant conformément au texte en vigueur sans qu'il soit nécessaire de solliciter l'autorisation d'ouverture des comptes auprès du secrétariat général du gouvernement. Il reste entendu que les mesures d'interdiction de sortie de territoire prescrites par arrêté du ministère en charge de l'Intérieur ne sont pas soumises à la présente instruction. J'attache une importance particulière quant à la stricte exécution de la présente et vous enjoins d'en faire une large diffusion auprès de vos services respectifs. Mes amis, démarre, démarrage américain be zany gouvernement vaovao zany mbola tsy mitsangana zany an. Démarrage américain be izy zany monsieur le premier ministre an. No comment, je ne fais que relayer les, les, les éléments en main. Farany, mba te hampatsiaro tantara kely antsika. Nisy situation raha tadidinareo tamin'ny 1991 tamin'ireny tolona herivelona ireny. Tamin'ireny fotoana ireny rehefa raikitra ny sakoroka tadidinareo an, dia nisy gouvernement anankiroa, nisy fahefana anankiroa, ny iray ny fahefana teny Analakely izay notaritin'i Zafy Albert sy ny namany, dia nisy ny fahefana teny Iavoloha. Nisy gouvernement anankiroa izany an, izay gouvernement notendren'ny teny amin'ny treize mai ary nisy ny teny Iavoloha. Ny zavatra nitranga dia izao hoe, à un moment donné an, io gouvernement parallèle io niaraka teny dia farany iny bascule nakaty amin'ilay gouvernement teny Analakely, ilay gouvernement officiel. Henoy tsara ilay tiako hatongavana. Ilay gouvernement officiel lasa mi-bascule, izany hoe tsy mandray baiko intsony ny miaramila sy ny sisa raha tsy avy amin'ny Zafy Albert, haute autorité de la transition, tadidinareo ilay izy e? Fa izay ilay fiovana izay hoe gouvernement parallèle ka nifindra nakato amin'ilay anona no tiako hi-attirer-na ny attention-nareo satria nahoana? Taiza ilay déclic nahatonga an'ilay passage-n'ilay fahefana avy ato amin'ny formel nakatsy amin'ilay soit disant non officiel aloha fa taty amin'ilay tolona teny amin'ny treize mai dia rehefa nanao bloc ny machine administrative ary tsy nandray baiko avy amin'ny gouvernement. Pour vous dire ny crise henjana indrindra, haingana indrindra hiteraka, tsy hiteny hoe korontana fa hiteraka blocage dia rehefa manao bloc ny administration sy ny technocrate ka na hanome baiko aza ny gouvernant dia le pays sera à l'arrêt total. Tantara nisy teto Madagascar zany tamin'ny 91. Ka za tsy hiteny inona fa te hampatsiaro anareo fotsiny aho hoe ohatran'ny mamofompofona an'izany indray izy ity. Ohatran'ny tazatazana kely eny le izy. Dia anjaranareo ny mieritreritra. Hoe ahoana ny interpretanareo, interpreter-nareo an'izany zavatra izany. Ka dia eto aho izany dia todika amin'ny Praiminisitra vaovao sy ny futur gouvernement, manantena zavatra be dia be aminao ny vahoaka, ataoko hoe ny vahoaka fa za tsy ao anatiny, fa na inona na inona ny fihetsika ataonao an, dia mena ambany mena ianao. Mena ambany mena ianao ary fantatro ianao fa tsy afa-manoatra. Nijery ny posture anao aho Monsieur le Premier Ministre, Pasteur indray no miteny eto fa c'est pas le politicien parce que j'ai une double casquette, oui j'assume je suis politicien de passion mais pas de carrière, tsy mitovy amin-dry zalahy le mandeha mihinana kely atsy amin'ny tim, de milelaka kely atsy amin'ny hvm, de mandom-baravarana any amin'ny tgv, de mandeha mankatsy amin'ny PRRM, de avy eo manao villa, je suis pas ce genre de personne mais je suis un politicien de passion. Ary io mahatonga ahy tena passionné eto. Fa nefa koa za pasteur théologien. Nijery ny posture anao aho nandritra ny fanendrena anao an, tena olona tsotra ianao. Ary tena hitako ilay fahatsoranao fa saingy hitako miferinaina koa ianao. Et je vous comprends. Satria henjana be ilay game eto amin'ny tanàna. Ry zalahy karana oligarque manao pression, hitantsika zao fiovan'ny IST en une journée, ny poids ny PRRM, ny poids ny tafika, ny poids ny zalahy PN, PAN, président ny assemblée nationale sy ny troupes-ny, izay fantatsika tsara fa tsy dia faly loatra tamin'ny fanendrena anao, ny poids an'ireo anciens ministres ary ny Gen Z. Tout ça sur vos épaules Monsieur le Premier Ministre. Dia hoy aho hoe, mandeha terrain minier ianao ary vous allez vous allez devoir marcher sur des œufs. Omeko anao ny mahereza fa tsy mora izy ity. Nefa koa afaka mi-decider ianao manova ny tantara Fa matetika ny olona mety diso amin'ny fijery ety ivelany hoe olona tsotsotra, mijery anao aho zany tena hoe olona tsotra ary quelqu'un d'authentique quoi. Fa possible koa afaka mampitsimbadika tantara. Hamarana koa azy an, Monsieur le Premier Ministre manasa anao aho mba hijery fona tompoko tsy mibaiko aho fa manasa. Mba teneno izay akaiky azy ihany, hozy ilay pasitera kely tsy dia tsy aninona tsy aninona izay fa mba henoy ihany ny teniny. Tantaran'i Vladimir Poutine. Vladimir Poutine rehefa nandray ny fitondrana, tsy nandray fa nomena azy ny fitondrana tamin'ny andron'i Boris Eltsine dia nivory ny oligarques russes tamin'izany fotoana izany hoe iza ny bandy, miala tsiny amin'ilay fiteny, malefaka, jomoka, Azo baikoina, exemplaire, fonctionnaire be, mpiasa ben'Andriamanitra, azontsika ampiasaina mba soavalintsika amin'izay ny Russie. Mivoaka ny dossier-n'i Vladimir Poutine. Ao amin'ny youtube ao izay fa mba jereo kely Monsieur le Premier Ministre. Miangavy anao tompoko. Fa misy message tiako ampitaina aminao dia ho azonao ny tiako lazaina. Rehefa rehefa nomena Vladimir Poutine, tsy nisy nieritreritra ireo oligarques ireo hoe ty bandy ty ka hivadika henjana be satria hendry be izy an, jamais izy nanana prétention na président tamin'izy mbola tao amin'ny KGB, jamais izy hono an mba nandà ordre zany satria ianao fonctionnaire ary fantatro tsara ny toeranao nanomboka tany amin'ny andro Rajoelina sy amin'izao fotoana izao, zay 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 maha mpiasam-bahoaka anao tsy maintsy manatanteraka, jamais izy nanana mot déplacé, c'était le fonctionnaire exemplaire hoe très doux comme un agneau. Fa allez voir rehefa lasa président ny Russie izy an, c'est un autre Vladimir Poutine nipoitra, il a pris le taureau par les cornes, ilay oligarque rehetra rehetra izay nametraka azy teo amin'ny fitondrana mba nieritreritra zalahy eto ny hinanantsika an'ity tanàna ity no navadiny nosoloiny oligarque hafa. dia nogadrainy daholo le oligarque teo aloha, dia oligarque vaovao indray no teo, izay nananany pouvoir mifehy azy. Tsika mahalala tsara fa tsy azo atao inoninona ireo oligarque ao Antananarivo ireo. Fa izao il y a oligarque et oligarque monsieur le premier ministre. Sopapa zay omeko anao zay. Vladimir Poutine. Débarrassez-vous des oligarques dangereux en utilisant les autres oligarques maitrisables. Je suis terre à terre pragmatique. Raha te hanova ianao. Fa ce n'est qu'une proposition, tsy za no tompon-kevitra fa Ngia Poutine, jereo izy amin'izao fotoana izao, na tsika ara mba mandom-baravarana sa tsy izany moa? Moa ka tsy izany va? Marina an'izany. Misaotra tompoko.